Hitanà Brian oe, za fa mivôlagna aminà, antsika tô mbola mianatra anà mbola misisy fogna ty hiaraka aminà, avy ze tsika ze takatra problème. Anà zegny mampimoehy, problème nino mô hitanao aky? Atsika ze hitanao tsy tany mamanà, tsisy olo mahay resaka anà dady tsy mahay anà, aia mô problème hitanao e? Oa Brian, atsika kony mbola classe de quatrième e! Za fa mivôlagna aminà atsika mbola tsy mety hagnano fitiavagna zany fa mbola hianatra e anà mbola misisiky fogna. Anà tokony tsy haiko tegna problème anà tô e! Allo ambara za boka problème anà zegny kô karaha hitako fa hagnignigny ndraiky za am raha hitanà io e! Problème misy tsy ambaranà za, ambarà baka! Tsy azoko vahagna fô zegny a! Oa za fa empaka fô amin'ny problème tsy efa zegny fa ino ndraiky resaka vôla tô misy famerim-bôla tamin'ny Nicolas zanaka avy tagny 5000 izy tô ndeso aminah kô misy raha tadiavanao azy. Ehe ia izy tô ndriky mena za tô resy ke misy raha ilavako azy vôla tô fa le problème zany tegna tsy resaka goûter fa raha hafa be ary tegna maventy. Raha mbô ino eky raha geda tsy ndraiky hamono za eky zegny. Hitanà Brian oe, Zah ze tanà i mbola 15 taogno, ary enà koa 16 taogno, zah fa mivôlagna aminà atsika mbola tsy mety hiaraka e, anà mbola misisiky fô, avy atsika ze nidirany problème, tsy le problème ambarako anà fa zah hitanà i tegna by kibo e. Ouhouhouhou Zagnahary e! Maty zala zah e! Nanko tsara be ka ty o, raha mbô marigny ndraiky zegny. Eh izany e, zah toa by kibonà ary tsy olo niaraka taminà aky izy koa tsy inà. Hum! Ia ka ty, marigny ne zegny tiako e! Anao niainagna tsy olo niaraka taminà hafa zegny. Marigny izy zah, fa le maha gravy azy, le tô infecté sahady, maty zala zah e! Infecté n'ino moa na? Eh, io zegny tsy idiranà loatra ke infecté zegny fa izy igny efa regniko ka ty oe, de mahazo mandeha alôha anà kô hody. Fa za io agnambara zegny dadiko fa e zay mandinidiniky azy. Ehe le tegna tiako ho regny aminah bka le hevitry magnoloagna anzany sa manankôry ary hainah raha tô mahay geda fa tsy mahay hegny ary tô ho araka iadako ary izy tô le biry kô regny n'ôlo aminay ka na hitanjare ha mafy zalah korodokotsika am donia tô eh saka ve tsy avonikena. Eh igny ndraiky baka fa tsy tantaraina aminakahy karaha mikasika olo aminareo efa haiko raha momba jiaby ka na zah tena ndray hely te hisy ambo am soma vavahadinareo ke fa tsy moramora vavan'ny papanah vita. Huh! Mba masiaka koa ny papanah igny eh! Sady sarotry ny raha koa. Ke firiagna zany arignesako valintegninahy zany amy kibonah to haigny. Hum, zegny tena hoe andro zay hitanah io baka efa zoma hariva, mety efa tineny maraindraigny agny koa eh! Agny za magnambara izy anah. Arô à l'école reo za magnambara izy anah. Ka le fandehanako à l'école misy anie karaha tsy possible satria nagnino izy zena? Za koa fa mandeha l'école isaka maraindraigny zany za tô mangarahara fô sao de mandoaka ka za avy aminjay megnatra mpianatra jiaby ka. Eh zegny baka fa tsy haiko raha magnano zegny eh! Efa batena afaka problème anah ndraiky loi zegny fa efa izy fa nambarako anah zegny ampinaina izy ka l'école fankahita efa zay i aretina hafa anah boka tokony tsy mihinagna raha mampandao anah nanah mangamanta igny. Aô amtineny base za hôty fa tegna ataovy diniky maventy be am raha zany fa za hitanah tegna ambory e. Ya ok ouhouhouhou lera zalahy miala antsoy manavola he tegna homey tanagna to ary za zay efa hanasa lamba edy zay fa Tineny zegny zaha efa zipo izy tsy hitany zaha hein za handeha agny Majunga o e koa izy mifampitady ankizy reny dada ah le iza mandeha amin'ny ry mama ndreky papa agny fa kokorotiko ry aman-dreniny hein efa haiko loatra eky e za tsy doko akity hela za karaha hitako haligny tô za valosy hum fa raha mahagaga za zegny le ndreky atako akory hivolagna zegny any amy dady ary dady anto avy masiaka koa ehe raha hivoaty fo iko ndraiky to e. Ah raha magnano zay ndraiky tsy ambarako azy foko ny marigny fa na hagneky izy na tsy hagneky fa le ndraiky magnano PA fô za mody magnagny ah tsy possible zaho meo aketo kirengo ake za ve oh. Hitanà dady? Raha misy ino? He! Anapaka mantera tsara be fa nandre karaha olo setry. Voilà, tsy mbo hitanà za manasy kapila eky setrisetry nanino eky. Eh, ary izy niany rô volaniko aminà fo eky dada eh. Hitanà dada, za i tegna handeha Majunga ao eh, za hody amy mama igny. Ino ma raha hampody anao a Majunga ao agny? Ary io amo raha fa vakansy anao hody? Eh, tsy vakansy fa za mitsy ndeha hagnano vakansy aloha, hagnano vakansy alohaloha aloha za. Maza tô tsy te hahalala vaky vacances-nà zany e! Aiza ho 5000 mipody amin'ny vidin'ny écolage-nao aiza? Alefaso atô fa anaovagna bazary niany izy io. Mouah mouah oui dady ary tegna latsaka e, veriko izy igny e, tsy agnaty paosinakahy ato. Anao aza misary lefaka eo anao fa igny tsy foky ividianagna môfo. Oa tegna mariko zegny dady e, tegna za azafady, za avy Majunga ndraiky mandefa ninà. Oa, zany vonjy za fa hifohatra aketo avy Majunga zany. Oa dady, aza koragna lava eky edy anah Za andeha Majunga volagniko, mankôry moa zegny kehina sa tsy kehina? Zay ko fa te hagnorogno entagna edy e. Zany tsy mety, na nareo mbola tsy vakansy anah fa handeha, mila mbola nazaho tsara be tegna antony andiananao i, ary iadanah mbola tsendriky nagnafotra anao a Majunga agny, ana io amo raha misy problème, ambarao fa problème fa vahantsika aketo fô zany zafike e. Ooh azafady dady, izy ko problème naka zegny dady tsy voavahanah velively, na lakile feno ampiasanao ake, na pona marteau, na angalana ino tsy mivaha fa tsy maintsy miafara malo ndraiky fagnagadragna fô raha zegny fa aleko za ndeha mipapa igny. Wala, raha lefoko moa natao, ino mba natanao io agny, nangalatra akôho? Ana moa raha tsy voky ny kanina nagnatin'ny tragno tao iato le biry sa raha nanankôry nandeha namaky lakoron'ôlo sa raha nanankôry e, namaky banky. Za ndraiky nahita fiaignananao iny ndre tsisy raha niôva kanefa anie nandihy lefa. Ino moa problème zany agny le biry mbô tantarao fa za tô mbô tsy ahay. Ana zalahy hagnano raha hafa ty za le biry e. Tsy hay oa bino raha natanà io agny mbô ahafahako hiomagna baka mbô zave mbô afaka mamaly ko misy olo magnonkogno vavahadintsika. Hitanà dada e! Hitanà boka za moa fa lehilahy e! De misy fitiavagna magnaraka avy afara avy ka! De teo amizay le problème nandalo taminakahy. Voilà! Raha nanankory nabikiby zanak'ologno le biry. Ia dady zegny tegna izy aminazy ke zegny raha i dady ke aleleoko zegny za hiala aketo tsy de za higadra ndray aman-dreny akamo lasa problème mafimafy ny jiaby ko za migadra akagny regny neripako za ndreky ndady na amiana frais na tsy amena za niany tsy maintsy lôso fô mô satria za hagnano PA za mody magnagny. Eh Zagnahary eh, maty antsika tô. Nabikiby zaza minera baka anao i. Ary ana amin'io mbola tsendriky hampitagno fa nabikiby zanak'ologno. Mara heky aminà tegna manjary miaraka eto marigny ana fa za tô hivonon'olo aketo eh. Ary mbô zaza manankôry ma izy bikiby zany agny eh. Zy hita di vay avy araiky mpandehandeha aminakahy keo igny. Aô, izy edy zany eh! Za tsy mpaminany fa mbô mahay raha eh! Afa haiko edy findesana azy igny ake matetiky fa fanombonà zanak'ologno igny. Ary zaza hely magnan'igny, tegna tsy ke ndray aman-dreniny. Na za ko mbô nanagna zaza nitovy igny za tegna tsy nagnenky eh! Amy rariny zare ko tsy hagnenky, angala lamban-jaza zare, angala domanzy. Ah dada eh, karaha hitarina lava be gokoragna zegny eh. Ia, anah mbela kolo fa zah nagnorogna lambanakahy fa zah fa izy eh. Wala, ary zy moa niany niany izay nahandeha za. Ooh eh, sa raha hainah raha magnano tsy famposa akagny, vao barakety za ve karaha olo voapiky marteau fesaka aketo, zah handeha niany za ze dady. Ia, ake zay ndraiky mbola misy école azonah mivolagna ho avy ke, anah boka fa tsy hianatra ke, ale zany fiketana frais mandeha amin'ny ery Adanao agny. Avy ake koa samby tsara amin'ny ery Adanao e, amin'ny ery Nina, hoy zah ndraiky e. Ara moa 5000 ny volagniky izy iny ko ndra agnanaovako bazary niany e, zah niany tô tsy hihinagna le bire e. Raha azy ko da defa very e! Ataoko akory moa raha very tsy hita! Fa zegny ndraiky ambarako zareo agny koragnana tegny. Ma, zigny moa mbola nahadignako 5000 anahy, aza misary lefoko anao fa ko avy agny raha olo efa nery babanah 5000 zany, ary hol nahita vôla zany latsaka. Zay tsy haiko mampanjary azy fô nahita ny 5000 zay, zay marary bôko fô fihinanany azy igny, fa zay tsy mahasambatra azy 5000 anahy zay oe. Ko hena marigny eh marary kibo sagnatria ny vava ya dady izay ho izy eh efa lôso zaho eh. Ia zafike e, bon voyage ana. Ia ko misy raha dignako alefasina am colis mandeha akagny eh. Ma. Ia ia ino moa colis zany e. Eh eh arekony karaha ologna fa tsy heky regny dada eh. Ia efa izy zah eh. Azio moa WC kato. Azio moa kato. Za papa. Hela anao zay efa porotry karaha hitako fa hela nidirana tato tsy ety vita raha tanà. Za io kony tegna mbô fa gaga aminazy ra papany. Isaka marandraigny izy hely tsy adiny roa ankabonaka fô tsy asa ino loatra raha tany zo aka. Doko marary kibo, izy io moa tsy ary ndesina dokotera. Andrasiko ny tandrignesako raha tany zo ao. Ia, tantarigneso ahy izy fa za mbola ndeha agnamboatra sakenà, za avy akeo mandeha WC oa. Oaka ty, anao io ama magnino? Anao managnino oza? Zay mama migoaka fogna. Anà miboaha ao eky papanà fa hiditra ao izy miaraka. Anà zaza io amora marary. Eh gaga eky za zany eh. Za fa hiboaka mama. Anà io mora nagnino? Eh, za tsy nagnino, za fa ta WC. Raha narary kibo. Za hiboka rontsika tamin'ny tegny tsaramaso tsy de zakan'ny kibonah loatra de zany mahatonga za hela ka. Ary karaha sady nandoa na taregniky. Ziboka membo loatra fa WC ve za nandoa mama. Hum anah iny andesigna amin'ny dokotera ma misy raha tsy mazavazava anah hita tato niôvaniôva fitondrantegnanao io. Eh mama tsisy zany edy e, tô tsara ndreky niôva zany, ino ma raha miôva aminaha ka. Oa ka ty, ino marigny moa raha atanao am WC oa ka, isaka marandraigny ana deux heures de temps agnaty WC oa. Zanakah io kony mandoa fô jusqu'à marandraigny kabone ao e, raha voniny atsika fô. Oa! Raha nandoa magnino? Ehe, marary kibo za. Oa! Marary kibo ela jiaby tsy nivolagnina aminahy ndesigny l'hôpitaly. Zy papa vantiny fô za mandoa zany edy e, tô raha tsy marary kibo aby zany fa hitanà aby ka fofony WC edy lasa mampandoa za ve mangaraharo. Aa raha magnanjany tegna tsy avela vita mora ke mila andeso amy l'hôpitaly akagny zy mamany ndre tsy hainao aby zy io misy raha marary aminazy tsy haio ary izy zaza tany mintegna akato za olo mandeha anantragno ao tokony ahazonogno azy ndeso l'hôpitaly akagny agny fizahavagna aretigny zany za ravagna avy akagny mila hitako taratasin'ny dokotera mikasiky fahasalamagnanazy. Eh za zay tompoko fa ndeha zay amy dokotera edy magnamboara anah akato io eh tsika andeha. Oa mama ino ma raha diantsika akagny antsika tô tsy andeha agny za tsy raha marary. Eh tsisy zany tsika tsy maintsy mandeha fô. Ary ino raha mampandoa anah ko tsy andeha l'hôpitaly? Sa bikibo? Oa papa zay tsy zany atao tsy bikibo zany. Mila andesina l'hôpitaly zy mamany tsy hay na fièvre typhoïde mahazo azy na bikibo. Ary koa bikibo? Itrireto fa mpikira rano manintsy anaovako azy an-tragno akato. Aleky tsy managna lahy tiky. Mahehe zanako aza tana zany eh, zany ka ty hoe magnamboara antsika andeha amy dokotera. Zao basy zay mama ndreky papa. Beka tsy mpijaly anare hitondra zaha l'hôpitaly, ambarako reny tegna marigny mikasiky raha tô. Marigny amin'ino? Marigny amin'ino? I baka tana papa edy e, io fô raha tsy agnambarako raha ana na masiaka fogna oaha. Nda malôha ana papa ny mandeha WC mana iny any ho tara eh. Ehe, mila regniky baka ny marigny zany. Izy baka anareo deja masiaka edy e, sao deja mivolagna zany surtout na papa zaza angalagna ceinture, zany papa. Zay kony tsy hasiaka anao e, fa volagno aminay ny marigny, tsy haiko raha tsy tegna ambarana zo akao. Sa na io migiaka toaka amy sambranà mangingigny ka. Ziboka papa ndreky mama tsy zany fa i takokôry edy ma tanora baka papa antegna ke tafagnanognano fahatany baka za. Magnino tsara ka ty o? Izy zany mama za tafagnanognano fahatany za zay aminjeny boka igny aveo igny i i i i i Nagnino? Oa za mama be kibo. Andraso kony angala volona kôdy mama ny tsikoreko sôfiko fa nagnino tsara izy teo tsy regniky tsara. Anao mora nah regny be kibo zany ka anao io nagnano lalahy. Ooh! Zaza lefika man ah! Ma papa fa eto raha tsy tsy agnambarako izy teo ana. Poporinà fo. Tsy hainao olo be kibo tsy manjary popohigny papa. Igny e tsy romboky aminahy papanay zaza mbala magnazava anah fa mikasi-tagnagna edy. Ya, za ze tsy ndiasa. Atsika tsy maintsy mandeha am tragno nazahoana kibonà io. Ha! Tsy hainà moa Etienne tsy mitarimy zafikely an-tragnony? Ndahanao! Ary nankôry managny tsy handeha WC malôha? Ehe, ajanogno fa fandehanagna WC fa mal vita koa za mipody akagny. Eh anà madigny raha papanay. Nagnino? Nagnino? Ehe ndafaka tsika hitady tragnon'ologno zany e. Ah, raha magnantôpoko tegna halako. Za rô fa reraka mamelogno re jiaby, mikarakara, mampianatra. Raha magnanjany ndraiky regniky akato. Za tsy tia raha magnanjany aloha e. Oaka ty. Olo zany akama olo miasa sady zalamboto am tanagna toy ato. Izy boka papa quatrième mpiara-mianatra aminay io ka. Hitanà aty fisam-pagnahinà zany ny antony mboa akotriko miaraka am ray aman-drenin'ny zaza zany. Mankalefaka zaho. Nagnino moa anah ka ty magnano raha magnanjany? Zaza quatrième iarahanah, zany hahavelogno anah? Zahay boka mama mifankatia, izy tia zah ave zah koa tia ho azy. Mifankatia ana ze fa voa, izany tsy raha olo hahavelogno anah aby. Ajanony koragna zany e, tsy antsika tô mamaha zany fa ray aman-dreny foriseko mamaha zany. Alô na! Hum! Nda! Oa papa! Oa papa sady aza atositosiky magnano io fa marary. Oaka ty, zahay rô aza vezivezinao e! Afandrotsaka ty nihodigny amy lalagna tô. Aiza tsara be misy tragnon'i ôlo zany. Za io kony fa komasy gajo aminah i katy o, na za tokony hiaro anah manjary magnindriky amy raha tanao. Ziboka mama megnamenatra za mitondra reo amin'ologno zany fa zare zany akabako olo mijalijaly. Ke ambarao eky bako manjendriky babanah kony fa reraka vezivezinao amy lalagna tô fogna e, volagno eky ny marigny. Izy tragnonjare misy rideau lambahoany. I tragno satragna hely misy rideau menamena i. Ia ka zare mipetraka papa e. Koa tsy voavahanjare problème tô niany roako tragnonjare amle zare voatono aza i mianakavy. Oaka ty, tsy mbô mizaha olo tokony havelogno anah be na iarahana am olo mahantrantra magnano io, ino raha ho azonao amin'olo magnano io eh? Hitanao mama fitiavagna zany kony tsy avy am fahantragna ndreky fanagnagna zany fa kofa tiako izy tiako fogna. Matsintsigny anao, sana mila meko tefaka anao. Aleo tsika eto tsisy fitiavagna zany fa problème ty mila voavahanjareo. Azovin le zalahy zany moa miara mipetraka aminazy aka. Dadiny. Ha! Tsy mora velominy any toboavy koa. Miaro amina tsara azy niany tô. Regninareo? Anah ka ty tsy mila mivôlagna tonga antragno akao. Anah koa raha mamany. Anah tsy mila mivôlagna tonga akao. Zah mivôlagna, moi are roa. Regninareo zany? Ia ra papane. Ia papa. Ode! Ody! Voilà, mba zao eky zany andro harivariva jiaby tô. Ode! Karibo ô! Allo anao! Oas! Tsy haiko raha mampitaborotso izy afara akeo. Tandremo anah mivôlambôlagna fa vangoko tefaka anah avy akao. Ia papa za tsy vôla. Mandroso an-tragno areo ao, mandroso. Ia. Zahay tô tsisy seza eh, mandroso ambony lamika io fô mipatripitrahake. Ah, eto fogna afa mahavita azy. Salama anao? Ia e, mbola tsara, kabarinareo ô. Hum, tsisy kabary fa managna anton-dia. Mbô ino eky anton-dianareo zany agny e? Voilà, ary tsy ndraiky tô ny voyavoly mandehandeha amle biry aketo. Eh kabarin'ny kibo tô niany eh, maty raha zaho eh, tolomin-draha manokagna ato eky zaho indraiky tô. Saika agnontany anah zaho ray aman-dreny. Ia, alfa azo fagnontoniagna anah. Hainah moa va iavely nindesiko io agny ih. Ma, izy zay hoana tsy voavoahiny amin'ny maso anah eh, matetiky mpandeha aminay akato izy io, ndesindesin'ny zafikilahy mandeha aminay akato. Humm. Ana amin'i mba ray aman-dreny ihany fa tsisy raha koragny fa mizaha raha atanjare fogna. Voilà. Ana makory ya baba. Tsy mbô mandilika anareo io zareo mpiara-mianatra zany. Ary zahay tô te mbola hely mandeha mpiara-mianatra zany, mandeha mandeha amin'ny tragnony araiky akagny tsisy raha ratsy zany fa mpinamagna fô zahay jiaby. Hitanà lavabe koragna zany. Bikibon'i zafinà zaza io. Aiza zafinà io aminjeo io? Tegna tiako ho hita ingahy zany. Moa moa ary areo io tsy haiko nahatatra azy moa tara hela re izy igny efa lôsogno e lôson'ny omaly izy nagnorogno pactage anazy teo izy lôso a Majunga ao izy dada e. Hayayayayayayayay Zay ha! Zay edy izy ka ty oe! Fa nilifany anaze zany. Oa dady, marigny mô le biry lôsogno zany dady? Matsinitsigny anao, ino raha novolagniko taminà talôha teo? Ah papa! Voilà, ary mbô ndraiky mety amin'ny fahasalamagna ny zaza io popohiny zany. Ya, mba ray aman-dreny ananà dady fa olo meloko zany nalefa nalefa. Oa dada e, môramôra hely fa tsisy raha haiko ny raha dianareo izy ke io koa tsy raha farihy mivolagna azy edy. Aiza moa za handeha hagnambela azy zanak'olo maratra ohatra hitanareo eo i. Zao izy, raha takako te le zalahy zany niany tegna tsy haiko raha torotro zahay fa fanapahan-kevitry raisiky, tiako eky anah zanako fa zah fiainagna amignany tegna tsy tiako mbala zaza hely afa misomasoma fitiavagna zany ke anah tavela akatka ty tariminy antoboavy anao ambarako anah dady diso ka nahita rimzy alefaso amy tany misy zafinao agny izy. Ndatsika madame hody anaka ty tandremo mandehandeha aminay akagny ya tavilakena ndreky bokonao akeo. Ke manankôry basy lambako ndriky kahena tavela akagny papa. Tsy nividiny vôlanao igny na ny atanao efa mampy anao igny mpitrakenao. Oa ry papa sao de mbô tsy mety ndriky raha magnanjany e, zany ka antsika fitraka amin'olo ake tsy mbô ndesintsika karakaraintsika ray aman-dreny. Anah koa malahelo mamany. Manjary mipetraka aminjareo akato za mpiakatra vaiavy hafa satria taranaka avy aminao izy tsy nanjary be raraka io. Mama fy aminahy e, ary aleo tsika hody e. Ya, zahay ndeha ry aman-dreny e! Tandremo zanako mijaly aminao ankoa tsika fankahita. Moi, izy itony ihany koa ny ho raharaha na hanigny hohaniko fa tsy hitako ke nampianiko koa zaha e maty lahy zaho e ary hijaly e izy koa raha abodokonareo aminaha ka toy digny ah. Eko tsika mifankahita aminjany e! Aleo tsika. ingahy izy igny e, lehilahy hely tagny tantsohihy igny e. Ewa, izy mihitsy ty e. Jereo volonazy sangasangana azy io mihitsy nahatsiarovako anazy neny. Asa raha mbô ino raha dia le Majunga ka. Mety mbô andeha hianatra donc dieny aty ka Majunga aty satria mbola tsy ela izy hitako tany Sohita tany igny. Ary endraso edy agnontoniako hely zo ao. Humm anah tsy ho megnamenatra fa hainy asantsika aty e, anao aza manala baraka antsika eo. Akory lehilahy niantsoihe. Raha mbô zovy sy ndraiky zanaka tsofin'olo zegny hum ah baraka tsika tô pody koa mazenga ato nidiran'ireto koroko vavy reto ehe fa tany jiaby ahitana azy reto nankôry are mo raha fatao koa. Wah akory moa na zany ambarina moramora moa magnenjiky dunia tô ataoko eh. Sady efa haiko baka namana io avy Majunga tô ô zay ko tonga naze avy etoy koa. Ewa na koa tsisy tany petsarina ma afaka mipetraka aminay ihany e. Sagnatria ny vava ataoko ino mipetraka miaraka aminare koloko aby za mba tsy ray aman-dreny eto bon anare ialako eh za andeha l'école zay. Ary aiza moa mba hiafitsepoko hely igny e raha naniaraka tamzigny zay e. Mbola igny koa igny efa zipo igny agny koa le anjaranazy mitady azy akagny antsoy agny fa za tô fa za vaovao koa zay izy eh veloma anare fa karaha hagnatara za fô. Io mihitsy ilay problème ny lehilahy amizao malaika amindreo mihitsy misolosolo vehivavy io, gaga zaho. Are nefa ngiahy izy koa tsika vaiavy misolosolo lehilahy magnani afatanjare makorely edy zare amin'ny maro vaiavy amin'ny tsary antegna tsary minenana aby. Ewa, soa ihany atsika magnano asa tsika ty, ty tsa raha misy fitiavana zany, vola foana raha miresaka, sa karakory lay? Sady zany anie ngiahy mahatonga za zay tsy manambady io e, aleko fogna ngiahy magnano hasantsika tô mbô vola midriky am-paosy zegny fogna mampiasa loha za zey. Ewa, fa raha mampiasa lohanakahy io lay, miha maro makorely tonga eto Ambovalagna eto, raha ahiako sao de tsy azo client tsika, client tokony andeha amitsika andeha amindreo. Sady zany anie ngaha mahatonga zaha mandeha mividy beauté à gauche et droite io e, mba to belle belle, tegna mbô avy ake mandeha amintsika fô zare avy eo fa tsy mandeha aminjareo e. Sady makorely koa tsy mizezesta tsy hanantonan'ny lehilahy reo sady reo tara mahita bandriantsika ty sa karakory. Hitanà ngiahy e, handry boka fa mahay haligny, tsy ndraiky tournà mandoko niany. Ha tena marina za basa andeha hody e, mbola hiboaka tsika hariva ty. Oa ngiahy, anà mbô namanay hivarotry felika aketo anà io mbô avy ambanivohitra edy moa. Eh ngiahy aza atao ngiahy tsy avy ambanivohitra fa Mangala felika avy amin'olo avy ambanivohitra avy akagny avy afotobarotro zany mahatonga azy mivarotro aketo i. Ary anà zegny avy am-pôhitra aketo fogna anà. Ia ngiahy avy eto fogna za. Ary magnino moa anà ngiahy mivarotro feliky magnani? Ary magnino anà koa magnano raha hafa? Kibonà amin'ny fa geda anà io tsy mbô hiteraka bazary aketo fogna. Eh ngiahy raha rahako ange fiaignana tô za ngiahy kôfa bikibo igny ningainy baban-janako nandeha nilefa ke. Zaza eto nitoravan'ny babako fa tô varotro feliko tô ady raha milomako hegny enahy zety io e ary zay amin'io amy vôlagna ivarotako feliko tô mintsy ny vôlagna itirahako. Ke magnino moa anah ngiahy koa mitady asa hafa? Eh tiagna baka ngiahy hitady asa hafa fa antegna ngiahy tsy nahalôsogny lavitry tamy fianara quatrième ngiahy niala nianatra avy aminjay nibikiby tô hagny tsy maintsy mivarigny amy fivarotam-peliky tô fogna malôha fa mandra-pitirahagna e koa tagna hevitry. Ary zao ange hetsika ange hiara hiasa. Za maraindraigny be minday feliky alafiko aminah jiaby. Avy eo misy amotorana bar. Ia ange zany tegna tiako aminazy avy amindray za mbô tsy reraka eky mandeha agny amy piste akagny mandeha manantanty felikin'olo ndesindre avy ambanivohitra ovy agny. Ary enah moa ange misy tragno aketo zay boka ange mbô te hita tragnonah. Ndraikindraiky baka zay ange taratara mody igny mbô magnambela vary fotsy hely aminah mbô andrahoinah ange. Eh ange ah. Za ange tsisy tragno e, izy koa fa aligny nge andro, mandeha bazary mikatakataka ambany latabatr'olo ka zaho mandry. Anah ange tsy ho afaka any ka feky anah amin'ny tsy ny andro be. Eh ange fa Zagnahary fô ko nge tavandraigny amin'ny fiaignananah tô e. Eh mahereza ange ah, ambarako tsy hisy olo jaly be karaha tô tany amin'ny antsohihy tô. Ia ange misaotra ny fampaherezana ange ah. Ma hitako ela kity rahako zany e zazany efa ty ela amin'ny entso izy to hagny andeha Majunga akagny mitadiavako le biry. Ary igny tsy maintsy hitako fô izy. Ary zahay koa fanojy, voalohany raha volagniko aminazy, raha nahazo jiaby zah tany Suisse teto aho, tantaraiko aminazy sao dia izy mbola misy fo mitempo hely zaha, avy eo mbola tiany koa zay avy eo mitovy koa fitiavagna anay. Fagniriagna anahy Zagnahary mangataka aminahy zah mbô tiako ho lalaha, zanako mibôka avy akato avy eo izy mbô mandeha magnindringindry babany igny. Ody ambanivohitra ingahy e! Namako regny efa lôsogna aby jiaby, tô ndraiky misy 5000 hely ingahy amekena. Ya ingahy misaotra maregny ko mifankahita za tô aketo fogna. Ke manakôry mô na pare mô na amy entagna andesiko maraindraigny zegny? Ma pare za ingahy e, tegna pare, tandremo fô za tsy tondrasana sao de sakanan'olo akagny amena olo akagny. Matokisa ingahy anah fa feliky ndesiko eveka agny tsy amaizamaizako olo fa amekena fogna. Ia ingahy misaotra ingahy fa za ady matoky anao e. Oa, azafady hely ingahy, azao magnaragna anah azafady e. Ka ty ingahy agnarako. Ia ingahy, faly mahafantatra ingahy ary agnarako ingahy Hasina e. Ah, ia ingahy faly mahafantatra e, maregny koa e. Ia, mama fregny za eky vaiavigny e. Mah, isaorako Zagnahary fa teraka soamantsara za. Antegna amin'ny tsy tragno hely anagnana. Ato ambanin'ny latabatra ny ato, ato ambany latabatra bazary katakataka ato ato tragnonay mianaka. Avy amin'izay igny lambahoany hely anahy fogna amoasako zanako to ataoko lambanazy satria tsisy vôla baka andeha hividianako lambanazy. Amaraigny izy koa fa kiaka zaha andeha agnamboatra copie-n'izy tô agny amin'ny commune akagny fa ataoko Joro Léopold agnarany. Eh zanako ô, hitako ke nandre manintsy e, tsy tragno hely. Niany tô mbô tolotolomigny hely aketo fô manafana zanako tô Zagnahary e. Asa mbô manankôry eky izy koa heno Brian za fa niteraka tô. Asa mbô managna eritreritry aminay mianaka ady izy. Ah, tomoagny koa zanako tô. Mangina zanako. Ah, mama mangina zanako ô. Ndray nono. Aoaoaoa mangina mama, mangina amizay fa ino mama bonjika anao e. Mangina zanako. Karaha misy fandoako. Allez, ary sintomiko lamban'ny zaza to lambahoany to iny. Allez! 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 Ah, zalahy raha mbo handro iny niany karaha nahatsiaro katy ndraiky za zegny. Hum, ah, za zegny ndraiky mety mandinindiny, tokony efa teraka izy zay. Hum, ah possible, fa elaela marina avy ako teto zay. Andraso, ah marigny. Fa igny ndraiky tsy maintsy kô teraka izy, ngeda zanany igny tsy maintsy mitady zah fô igny. Hum, ah eh magnadignany papany ke adignany. Ah, ah, zegny ndraiky ne tsy hoe ka ty tsy tiako fa ah za tsisy tsisy plan-draha. Ah le ialako hely aloha, igny ndraiky tsy maintsy hitako fô ka ty ndraiky agny helahela igny. He ka ty ô, tiako eky ndraiky anah igny fa fahitana problème-nakahy e, de za tariminy dadiky. Ah raha ohatra za zay ko eh mbô te haino mombamomba za zegny akagny, mi-téléphone na dady or izy tsisy téléphone, hum tsisy lerany dôko e, ary za tsy tia zany jojody andeha nitsoeky agny e, ah sagnatria ny vava lasite ino diako akagny, za avy kaka farany akady takatra koa, ah mandigny zaza fa geda, izy andeha nitady za, zay ka za mitady azy koa fa za zegny tsy tady azy amy fotoagna zay zegny. Mbola am fotoagna sarotro marigny baka ze fa raha nahatsaratsara hely azy fogna ze mbola tsy hainy papa ndraiky mama zany aby kibony avy tany sivy tagny ze koa hainjare maty eky za e ary tsy maintsy naponjare ndraiky tany sivy tagny koa za agny eky za mibata problème jiaby angatahiko am zagnahary ze toato mety tsy ho regninjare agny afaka tagnoroagna izy mbô regniregninjare fa tsy atoato e eky be zay ho agny mbola zazamena hum asa mbô natany ka ty ho azôvy agnaragna zaza io ako teraka. Ara zegny raha mbô tegna tsy tsaroako e, tsy tsapako hely e. Za igny baka fa ambory loatra, tsy tsaroako nagname agnaragna zaza ka ty de avy zay nandeha maty za e, kô igniko tany olon-kafa eky agnaragna agnaragna lelahinazy akagny, ah ndreraka za marigny alaiko honogno tsara be agnarany, fa igny ndraiky azoko antoko tsisy olo lehilahy tokony ho tia igny eky e, olo efa geda kibo be tagny zay, olo idiran'andro mbola hangala igny, tsy maintsy hisy mibata problème anazy manokagna. Fa izay izy teraka io, io eky mita vokany. Hum, angatahiny am Zagnahary ndraiky mbola hifankahita fô zay amin'ny indray andro agny helahela igny. Ah, ambilaza andeha lekôly eto fa za tara aketo fô. hely antsohihy Ambondromamy toy e! Zay vao zay vao tonga aketo! Ma, olo jiaby zay mijotso nandeha nihina, antegna igny tsisy vôla hinana. Ataoko hevitro fa ampitrahako zaza tô aketo fa tô tsy ndesiko andeha Majunga akagny. Satria baka raha ohatra koa nareko tantsohihy tagny zaza tô, tsisy olo tsy mahay tô zanako. Agny aminjay any zah voarogorogonjare gadranjare akagny ke eto occasion e Ambondromamy aketo ke tô niany tsy maintsy ahitako clé fogna ambilako izy aketo, zah tsy maintsy ndeha hizaha lebiry. Agny Majunga ao ka. Amble asiako marque hely amy zanako to agny eto amy tratrany aketo agny avy aminjay ny lerany izy gedagny ave i marque hezako azy hoe fa zanako. Eko moa lam tena angalako angofo igny. Ah izy to andraso edy eh tsy kiniakako izy to zanako moa. Fitiavako anah be ka ho eky agny ndro afaka agny eh. Izy to niany tsy maintsy atafo agny eh. Mamela zah Zagnahary eh. Mblay didiagna izy to. Ma, mangina zanako. Ah, mama, azo tondreny boka ali. Zanako mangina zanako. Ah, mama mangina. Amble za andeha agnantony rova avy mampotry mezimezy ko fa tomobily to fa tsy ho ela andeha satria aho afaka maso mety tsiraidraiky olo avy nihinagna avy tagny andeha agnaty tomobily ka. Amble za andeha mivaiavy reo fa izy niany edoko aro. Ary zaza ato amin'ny tsy ato mangina. Mangina edy. Mama mangina. Zanako. Mbola tsara va Yaveh? Mbola tsara ngiaha. Oa, karaha mitomany zaza. Izy teo ko ngiaha maditra e. Azafady edy ngiaha tany hely izy teo fa za ity many azafady. Ia. Apitraho aky. Anah za hela e, za tô tsy mahatagna zanaka nabitomagny be tô. Za tsy hela. Oa, ary nangigny izy izy tonga aminao e na i raha tiany zanako fô. Izy tô moa lehilahy sa vaiavy ngiaha? Lalahy ngiahy izy io azafady, aiza moa tany mety amanegna aketo e? Igny mitsôfotro amy couloir maizimaizigny igny. Ah ia, ary za basy andeha e? Ia, anah malakilaky e! Eh, mô batena fô problème igny doko aminah zaza igny a, na tomobilinay ndre efa mi-klaxon tsy fa zah fô kolo andrasana izy kara tsy mampandeha zah e! Za zay miholaka ambadiky ny tragno fa tsy hitany edy, andeha zah e! Voila, tsy mety havy vaiavy igny. Andraso raha ke mitany famaniagna agny zigny moa tsô hagnanaovany raha maloto am ladosin'ologno akagny. Heky be ndraiky tsy edy saiky ny lahôsagna eky zaza tô moa tsy haiko fô raha natany zigny mahela ze kagny. Voila, karaha tsy eketo. Oa vaiavy e! Eh moa na igny teo ô! Mah diran'andro lahantegna amin'izy tô niany e! Zaza amin'igny nafotrekany eke izy nandeha. Ma izy tô ndesiko moto feky zaza tô moa amaregny eve terky ny fanjakagna akagny hono za tsy tarimy raha magnantô e nefa ndreky izy za ndreky ramoseky tsary niteraka ah sintra ntarimiko feky zaza tô e nefa manankory fivolagnako izy tô miramoseky akagny copine zaza amin'ny tsy ekato voila ary ino raha miboaka le amy tratran'izy tô raha nagnino Sto donc tsy kony vonoiny mamany misy diany mesiko ny mitratra sto ndreo e ma ndesiko feky zaza tô hoe tsy tiany sto matoa izy nidiany tam tratra tô. Tonga Majunga boka antegna toky. Ezaka tany nivandrivandrako amy tanagna geda be to. Mbola zaza nitotry hely aky dahogno. Handiniky tany himboagna moa eto ko jihako lohany sy vodiny e, tsy haiko aiza avaratra, atsimo, antignana. Eto nitotry hely andinihigna izany. Ary maresaka amparikazy aketo zany. Asa nagnankory eky zanako igny. Copie-nazy amin'ny hadignako nambela ta. Ndesiko nagnaraka zaho ato. He tsy fidiny ho anahako zigny Zagnahary fa hitanà le fahantragnanah ndriky fijaliako e. Fa soran'ny vaiavy ndriky azoko onogna amin'ny magnaraka za mipody ndriky Ambondromamy akao tsy maintsy mitady tany misy vaiavy fô sao de mbola aminazy zanako. Oanga, ary tsy igny sipan'ny lehilahy hely tamin'ny teto hitantsika tagny igny? Ah, lehilahy avy Antsohihy igny? Ia, igny donc izy e, ary zigny avy Majunga aketo sa ino raha diany zigny aketo? Andany edy anao mandeha aminazy ery fa za mbola i côté an'ity sôfera lahy ty. Oanga, ana ze handro maraindraigny jiaby gny efa andeha hitady lehilahy tsy ndraiky bonheur loatra. Ewa, satria izaho mahita anazy io karaha mijerijery anakahy izy io donc tara aminakahy, agnantognako edy izy iny any. Ao, harindabas fa za andeha hikoragna aminazy io. Mbola tsara angaha? Mbola tsara e. Ary na zay angaha tsy boaka Antsohihy akagny? Ia ange zay ange mbola vao tonga e, mbola vao tonga ny an'ny narandrenky e, tsy haiko tany mpitrahako mazy angaha geda be to, raiky eto tsisy olo haiky. Ary aleo ingahy hipetraka aminay anao koa fa tsisy olo hainao aketo fa zahay ka tsy namagna olo vaiavy roa vavy fô zahay ka. Ke tragnonareo mbola lavitry aketo? Zahay ingahy mipetraka am-parikazy aketo, aketo tragnonay. K'aiza fô moa vaiavy namana zany? Izy ingahy mikoragna amy chauffeur rô hagny. Moa? Hafahafa ingahy fisikinagna namana io e! Magnano ino moa fisikinagna anao to? Ary efa magnania ingahy asanay io e! Magnania, magnano lamba fohiky magnania. Beka tian'ny lehilahy ingahy e! Ary mbô ino moa ingahy raha diana aketo Majunga aketo e? Ehe, zay ingahy ndeha hitady haza avy aminjay le tegna anton-dia anahy ingahy nizaha ramose ke. Hum, ingahy Majunga geda be tô! Ary izy ingahy mbola izy voa avy eto kony hitanay eo e! Fa tsy ary hitanay eo eky izy. Ary enah ingahy tegna k'aza magnantegna lehilahin'i Majunga ao e! Olo maro tia vaiavy be re! Hum. Ary anah zay efa voasolo fa zipo lasite! Raiky aminah angaha alou nge ndeha hiara-miasa aminay eo e! Ino moa nge hasanare? Mandeha mikil angaha ave mahazo vola miboaka haligny e! Manga! Ndivaro-tegna zany nge tegna tsy vitako e! Afa voadonan'ny raha nagnanjany edy zany raha nelako avy tany tsy avy tany nandeha atao tady raha miseky zany avy eto aminjay ndeha hagnano raha magnanjany tsy foaty za! Manga ale za tady hasa tragno fô toy izay ndeha hagnano zany e! Akory vahiny e! Ha, manino ma izy tsy ampidirinao an-tragno ilay? Hiboka angaha namako miaraka mipetraka akato antra zay roa fô tragno raiky ka. Ah, ia, faly mahafantatra angaha. Eo ah zaho koa faly mahafantatra anao. Iza ma agnaranao atiky? Agnarako Katy. Ah bon, aleo amizay tsika e, fa andro io fa maimatsagna, atsika mbola andeha hindoky. Ma, ke za zeto zao hiara hipetraka aminjare? Ela kinela. Mbô tragno araiky mpivaro-tegna fô kentegna e. Angatahiko amy Zagnahary ndriky za mbô tsy ho tonga anjareo amin'ny asa anjare io e. Raha mampiasa lohanah io madama, taiza nahitanao zaza mena ty? Anah aza miasa loha amin'izany moa matoa zaza tô nindesiko zaza tsy tian'ny reniny zay f'te indesiko nody. Ary didy misy ny tratrany io atao ahoana zany io? Eh, i mahivogna fogna, aza mitady resaka lava eky enah moa, zanakantsika i. Hono hoa madama, ataontsika zovy anaran'io zaza io zany? Ehe, ana babany boka mpamorogno zy, ata zovy e! Aleo ataontsika leboto madama ny anaran'ny zaza io fa zany anarana mamparoroka zaza zany anaran'i leboto zany. Zany edy agnarana tianà leboto zany? Ah zay tena tiako fa mbola ho avy ny fahasambarana io amin'ny farany any e. Ary ty zaza ty madama tegna hampanakarena antsika e. Ela tsika nifanapady tato fa mbola tsy niteraka. Fa isaoran'Andriamanitra fa nahita an'ity zaza ty antsika. Ehe izy ko zany edy ny tianà ata leboto agnarany e. Hitanao madama e, za teo nagnana hevi-dratsy fa raha io fa tsy ataoko, tsy maintsy ambarako anao izy. Raha mbô ino eky zany lahy ambara za hady. Hitanao madama, misy ankizivavy zay varobarotra mofo amin'ny lalana igny, de saika teraka tamin'igny za dia saika ilako anao io, satria za tsy tia vehivavy tsy miteraka tahaka anao io. Zy kony tsy sitrapoko e, lahatra avy amin-jagnahary izy tô tsy fitirahagna tô. Koragna za madama ambelao any fa efa misy zanaka tsika io fa efa fihitsika ty ty zanaka tsika ty de zany karakarao biberon sy ny lamban'ny zaza io fa za nde karakara agnana ambolena ary. Ehe, zah manomboko zikeboka fa mitaiza fa tsy magnano hasy eky moa na feky magnano hasy sady abekeo e. Ya madama a. Antegna ziketo io mitaiza zaza tsy zanaka antegna tsy aboaka ny kibontegna izy aminjany eh mampalahelo zah eky haignanakahy zegny eh. Matoa zaza tô ndreky nididian'ny mamany tratran'izy tô tsy maintsy mbola hitadiavin'ny mamany fô zaza tô na firiagna na firiagna. Izy tô ndreky mety ndra fa anjara namenjagnahary zah feky mô satria hitany loatra fagniriako zaza. Eh manomboko zegny tegna fa tan'olo mamany leboto feky eh satria antegna fa misy zaza lôsim-balagna aminjay donc fagnantsovan'olo agnarako eh ma andeha aminjay zah hanjaha bebe rô ndreky lambalamban-zaza tô hantsena rô. Oarô anà karaha hela. Ela anao amin'ny valo fotoana miky anah zay efa amin'ny valo sasany. Antegna doboka tanora tsy maintsy mbola mipôzipôzy aminjay mbô tianà. Madamiko mandeha magnano bazary ne tsy hela, lera amin'ny valo fanaovany bazary agny, zay amizay mety fa milalagna mipody magnatô anazy magnano raha ela be magnan'io. Sady vadinà zany kona tonga akeo e! Ino mo raha mbola atahoranao amin'izany? Ary anà ka nivôlagna taminà hisaraka amin'ny vadinà. Tsy mbô tianà na tampony eke zahay roa. Avy e samby vita. Tegna marigny ndraiky zany satria izy akagny tegna nahay hanitry tegna fa tsy tiako satria o tsy nagnanino nahitako izy tamin'ny voalohany. Ary dikan'izany za ze tô kôfa hanitry na reradreraka tana magnaniko e. Ooh za mahita anao io tsy mety reraka mety za hanitry alôhaka anao io ke tapa aminjay hevitrinà anà hagneky hanambady za sa manakory? Za kony mbola tsy nivolagna taminà hoe tsy hagneky e. Fa za minenigna amina Sarah malôha vadina avake izy avy miaraka amina sady manambady ana. Misy raha mahagaga za draky, ino marigny mô tegna mahameke anah agnapakatra za agnaty tragnonah tô ato? Za hitanao io baka mala ty hiteraka ndray mandeha ary vadiko igny fa hanitry igny fa tsy miteraka kigny ary efa tsy tiako angalagna taranaka koa igny vadiko igny za mahita anah hum mbola tegna olo antsorony miteraka ary mety tsara tany kario aho Ary zanak'eo igny fa tsy atany misy lefa akagny nagnara-dalagna igny. Ary za mino fô antsika roa kôfa miteraka tsy hagnanjanjany ka tsika. Mety ho zaza hendry, misy fagnaha, magnaraka otry za babany tô. Oa papany, môtry mbala tsara ny vola aminahy andro fa matsagna be oe. Oe madamiko e, misy kia ambany fandriagna malakilaky ao, mandeha ambany kobohana aho, aza vôlambolagna. Aoa, aza atao hela fa tô tsy tsy nahefa hiaritra ambany fandriagna tô e. Anah mon chéri tsy mbô namely môtro, mbala mandigny zavy bazary ko avy magnano tambagna anazy mandreraka za magnano io eh. Azy boka madamo, tsy zany boka fô zay raha variana tototry ta kaiky andro moa fa matsagna be magnano tô, nareo avy nagnano bazary koa fa avy ah mblay zany vilomiko zany e. Aroa zah ndreky, karaha misy kapa mba hiavy ambaravaragna ka mbô kapa anjôvy e. Pihh toeky igny ah zio misy zaza hely zany ka zare andrefagna te efa avy nandalo teo izy. Zay zay mbola saigna izy igny. Te nisy zaza igny zany ka zare kao igny nikorokoragna namako te. Mety tsy lavitry tany omboany matoa kap kapanazy tavela e. Aa ary mila hitako edy izy niany podeke mangala kapanazy zany e! Fa za indriky misy raha mahalasa saigny zaho. Raha misy ino? Tohagny! Gazety tô ndre mbô zavy hely edy raha volagny stoa tô gazety ny fognasan'ny tsaramaso tohagny. Aa ino mo raha amy gazety oa ka? Eh vaky papanay, zavy hely. Oa karaha sarin'olo teraka ambany latabatra. Tô tsy katramive akagny. Zanakà izy teraka io eh zanakà mbô zavo hely sarin'izy ndreto isaorany zanakà. Ha! Ino? Ary za ko agnaragna ambony. Ha! Za moa tegna izy eh! Eh tegna zaza lefaka marigny eh! Taha za vao bazary agny, tanà i alifahagna zanakatsika io, terateraka agny sisin-dalagna ambany latabatra agny, tsy hainy mandeha mody tô, ndao ndao ndana zeny mipody akagny fô nda zavo agny izy, angala baraka za fogna. Oa papany, gazety efa ela kony toa tsy efa tagno araiky mandamby ka mbala ho akafo izy amizeo i. Mandiana na tontoniaho olo bazary igny mety hainjare fa tantaran'io. Eh za rô tsy avy agny tsy ho masaka tsaramasontsika tô niany eh. Za mandoko tsaramaso io fa lôso anao e. Ya ô andeha haresy koa fa zany edy mila masaka edy tsaramaso iny ihany eh. Matokisa anah fa tsy maintsy masaka tô. Eh zendrika eto zahavako edy tany tegna lôso ha. Tsy ho tratra zalahy eh! Tsy haiko nenehany kapa eky ne apetraka am-baravaragna aky. Anareo miboaka aminjay hoe miboaha. Lôso moa zigny? Afa lôso, miboaha malakilaky. Ary karakôry programa? Eh eko magnamboatra azy eh mahita azy fô naka mpanahy kô tsy tsy voavono ty tam-baravaragna ty. Ary za tô amaray hariva tsy maintsy tonga tô eh satria o zany fa boka raha tegna mekinao andeha agnapakatra za tô antragno na akeo izy na tsy akeo tsy maintsy tonga tô fo za maregny hariva. Aa eko mahita famahagna zany. Aô ary za fa i chérie eh. Ah tsy ko ratsy na za fa digniry maloto. Andeha azo zavako ndray mandeha gazety izy ko tsisy raha ho azoko onony tam gazety iny tao e. Aa teraka zany zaza igny, teraka teto Antsohihy bazary, izy ty ambany latabatra ty. Ha ary ambanimbany ndry tokoa nariagna Ambondromamy, Loso Majunga ha. Mba lalifahagna zaza igny fô za nagnary zanaka ino ko raha tany Majunga agny mo misy havana hum alifahagna anazy fogna igny milay ihany koa izy e. Ô le boto ô! Taterao brety i zezika io andeso makaty aminakaty e! Ah, ya havy za papa, havy! Malakilaky a! Ya ya! Mavesatra ho ana zezika ry zay o! Ya d'accord moa! Mafy baka jaly toy e! Ambilaho atafo izy toy niany. Ary zay izy raha tegna magniry zanak'olo mandeha lekôly reo e! Antegna amin'io mbô mitovy tagno aminjare e! Asa nagnankory aky fiaignanay tô Zagnahary dôko zay tegna olo mijaly am tanagna tô iagny e! Oara papane! Oara papane! Ahoana madama? Zaza io rô tsy tiako ampitondroasina raha mavesatra be magnano io e, fa ampirin'ny pôdy izy teza e! Efa tsy mianatra io zaza io madama dia zarina miasa tany izy io, mitana angady, izany sitolon'izy io. Taonao fa tsy hiasa tany madama namelomako anao hatrizay e! Ohatrizay koa atao amin'io zaza io madama. Amin'izay io zaza io mahavelon-tegna lefa lehibe agny. Ho za edy papa. Ya le boto. Nagnino moa tratranahy nasianare hola be magnantô i? Izy tô dôko tegna nitsoborinare meso izy izy tô teo. Antanio am mamalala izy le boto fa io tantara miafina io a. Nagnankôry moa izany mama, ambara zaho le tantara miafigny. He he, afa izy io mihegnina io ô, afa nageda akagny ze mbarako anah ny tegna marigny. Ke za tô mô nino ndraiky iada tsy alefanare à l'école? Olo jiaby mbô mitovitovy tagno aminakahy namanamako misaogna ake regny mandeha mianatra. Antegna igny godanindreo na hagnisy ka raiky e, mandeha jusky fôlo agny tsy hay. Nefa raha mba hitako amintsika Ambondromamy eto mbô maro école aketo. Raha nankôry loatra iada. Zao lesy le boto a! Resaka ara-bola no tena problème aketo e! Ataovy aloha asa ampanaoviko an'lah fa lefa ela ny ela de mbola hahavelon-tegna ihany antsika e! Marigny teny papanah zany le boto na hanigny hoanigny eke atsika fa sahiragna matoa nampianarinay ho jaly tô mbô fa mahavelon-tegna anah kofa gedageda akagny. Za mampitandrina anao le boto a! Tandremo anao vaiavy maro am tanàna ty, sipasipa madinika, bôtsibôtsy manga regny fa ho avinao ny jerena le boto a! Aa! Hatreto aloha mbola tsisy an'izany ry Teda a Papa Tena mbola te handeha Tananarivo regny mihitsy zay tanà io Papa Tetezika aby tany jiaby Diego regny Mila hitako zany Nosy Be zany aa! Mboany Majunga io mbola zahako abokony e! Matokisa ianao ry dada fa aa tsisy zany eto a! Zao izy le boto a, Majunga eritreretiko tsy ho ela hitanao e! Satria io no akaiky antsika Ambondromamy eto. Hagnino Majunga akagny mô izy igny e! Tsisy mandehandeha zany kô tsy miaraka amintsika ake efa tsisy zaza kely ave zany ka antsika le fa mandehandeha agny very akagny mankôry. Io zaza io anie le madama tsy ho kely ohatran'io ihany e! Fa io mbola miha lehibe, mitombo saina, mitombo fagnahy e! Rehefa lehibe izy mahay mamelogna tegna anazy, tsy maintsy tafandeha agny. Atako raha izy mbola hely boka alefalefanao agny ô io tsy elefako. Ah io mbola tazomintsika mbola tezatsika io zaza io e. Eka ty, aiza versement nao? Ny an'ny mofa sabotsy k'efa hagnano versement patron. Ary za mahita ka ty, isaka anao magnano versement aminakahy misy banga fô vola e, mandeha mankaiza? Izy bka patron misy famerim-bola misy diso regny avy aminjay an'izany mahatonga izy tsy ampy. Eh, za fa mampitandrigny anao tsara ka ty, fagnaragnantsika tam rango tam voalohany, izy koa fa misy banga versement nao miala am karamanao, za tsy tsy rainanterka anah zaho nde hamindra fo aminao, maro olo mitady asa, maro olo zanak'olo sahiragna mitady asa mandeha aminakahy aty. Fa nefa ndraiky noho ny tantaram-piainagna nitantaraina taminakahy agny de nalahelo anah za. Fa nefa ndraiky izy koa tra mbola io fô raha atanao, mbola io fô mitohy. Atero aminakahy aty versement nay isaiko. Ah, izy tô patron. Bon, reto zany vidin'ny ciment. Ia. De aiza zany neny fer, ah ty zany neny fer. Ah, de nanakôry zany neny siramamy tiky? Izy tô. Hitanà zay? Efa banga 150 mille zao ny versement ny siramamy. Mankaiza vôla anao, mankaiza? Zipoka patron, izy fanambarako anah tegny, mifandiso za de lasa mifampidipiditry, izy avy aminjay tsy ampy. Za tsy te tsy te halala zany za ka ty, am faran'ny volana tsika mifagnazava tsara, de ataoko total ny vola bangabanga aminao aby reo, de am faran'ny volana tsika mahita azy e. Ambaranao moramora moa ka ty miasa amin'ologno zany, tsy maintsy sitrapon'le mpampiasa anao arahanao fa tsy sitraponao. Ary anao ko misy problème, tokony ambarana za, mbô iarahantsika mamaha, fa tsy volanah kitikitihina mania, iny e hitako fogna io e. Ya, marigny zany patron fa am magnaraka zah mitandrigny. Zany fomba kanianao, isaka anao mangalatra vola, eo tsika mahita azy. Izy koa ohatra atao calcul, izy koa ohatra hoe mitovy am karamanao zany le vola bangabanga aminao na ohatra hoe mihoatra, tonga de lasa anao, tonga de efa miala maigny. Za tsy hagnome karamanao. Ya, ok basy ary za basy ndeha hody patron e. Lasa anao. Wala papanena wa mafamandry. Hum hum. Koa mi-commencer azy fô zany. Hitanà boka zahi misy raha miampiasa loha zahi. Raha nanakôry? Atsika atao boka fa miahantitra i Tanà. Ke aretsika zeto ko mbala hiteraka mafimegnamengnatra ny fiarahamonigna satria fa hantitry. Ke azovy ko mbô hamaly babiagna atsika atao zany kanjikigna efa tsy hita na agnaiza. Zany mbô problème aminao. Tsotry anie vahaolagna aminjany. Za andeha hiteraka amin'olon-kafa. Manakôry? Ino? Zany tsy mety aminahy zany, anah mô raha lefaka. Ke anah afaka mitady vahaolagna. Ary zany ka tsy hikigny anah hitady olo tsy hita. Na izy tsy haitany misy azy am Majunga be io. Za aloha tokony tsotsoriky zany. Anah moa fa hanitry fa tsy tokony hiteraka ary za moa tokony mbola mahavita azy e. Ary za tsy handany frais andeha Majunga ka andeha hagnano dalaly eka ty e, eka ty e, hitety vazavazany jiaby igny agidazan'i Majunga oy. Aha, zany loha vahaolagna hitako e. Zany tsy mety aminah hevitrinah zany, zanako tsy maintsy tadiaviko fô za koa misimisy vôla ke za andeha Majunga akagny hitady azy. Anah kôf tsy andeha manteraka efo. Zany ary izy koa hitanao agny moa atana ino olo fa geda be ony tsy izy amnjay asa mivadiagna anazy aby akagny asa be nandeza fatifatimbazaha akagny nagnano makorely nitety sisindranomasigny jiaby igny he asa andesindesigny atoy he ndao ary. Ody, ody. Oara papany, karaha misy olo mankonkogny varavaragna zany. Regniky zany, hafiry moa amnjay ha? Am valo ha, valon-kaligny. Ary magnino zany tsy ampandrosoagna? Ah, ndraso za andeha agny. Aza vaiavy ndeha gnino koa zany amin'ny andro aligny jiaby sandriko mbô zanako e. Oa, agnino ato mona i anah magnino ato. Oa, fagnarahagna antsika kony niany hariva e, mbola ino koa, ndoha ndre tô. Anah nda mipody fa madamonah aho. Oss. Azao moa izy olo tsy mety ampidirina io aho, tsy efa zanako avy zany mbola toroavanah fogna. Anah tô moa tsy mahay koragny moramora, loso anah mandeha aho sa. Loso anao e! Ana mô lefiko lalahy tô andro fa mivalo aligny tô aminy tragnonay akagny efa nigaly za tô niany tsy maintsy hiditra agnaty tragno tô fogna. Tsy efa zanako izy toroavanah zany e ka tsy tiako raha tanah zany Etienne a. Itsy zanakà zany io! Loso anah Madeleine e! Ana niany ko tsy andeha! Angalako koboena niany! Ndana ao! Loso anao sa! Ho aretana ino moa fa mafa io e! Olo tô iato ko tsy mety mandeha e! Eh randraha za ho avy agny za zany. Havadika e! Ndana azafady e! Tegna mandiana anah azafady! Lafika andeha na ndao ana. Za tô tsy ndeha na ino raha tanana na fikofikona ao amina hampifamafa le katsaka agnaty lapoaly fa stô niany le tsy matanty mipitiky. Atsika telo fa fandriagna araiky niany. Ino moa stô iato ô? Andro aligny jiaby. Akôry ngiaha? Salama e! Salama. Ino moa raha diana aminay ato andro aligny jiaby io e? Eh stop ka fagnarahagna anay tamy teto zay hoe harivan'ny niany zany. Ke navy za tô ndeha hamonjy rendez-vous nay hoe ato. Rendez-vous nareo ndry ke zôvy? Nagnino? Nagnino? Azô nagnano rendez-vous aminà? Azôvy? Oa, calme na chérie, tsy zany moa fagnarahagna antsika tamy teto igny, harivan'ny niany ozy na za tô andoha ndreky ato. Haiko moa fa misy raha magnanjany koa azo tô Etienne. Oa madamo, nahantra antsika i ahilagnantsika tamy vadiagnantsika digny, ke hologny io ndeha andratra vadiagnantsika, tô vavy hely, loso anà, anà miala akeo, ha! Za tô tsy ndeha ze tanà atôva ary hitanà madame, hitanà kapa am am tongotro anà igny hagny, azonao honogno tsara be ny zy. Moi, ary tsy kapa tambaravaragna tamin'ny andro araiky teto igny Etienne. Ao, hitanà tsara be ny zy, za tamy zigny tambany fandriagna vonona. Ary anà avy take kôfa nandeha, naboakany tsara be ny za avy tambany fandriagna avy taka zay nagnano koragnanay. Ah, izy zany le vaiavy angalana taranaka ho ze anao igny. Ii madame moa tsisy raha magnanjany fa raha tsisy dikany aby regny fa ah mandianana Madeleine eh madame anah tô tiako izy tô nahanitry tegna mandianana azafady aminah fô ana io hanabataba vadiagnanay. Za tsy andeha niany ze tana ataovy atsika telo fandriagna araiky niany fa nampitabezana za tamy teto hoe niany hariva ho ze na fandriagna araiky atsika ze tana ataovy amy valo rendez vous ho ze na ary anao Nivolagna taminahy amin'io, Agnapakar ampakatra zaho an-tragno, ampakatra zaho an-tragno. Nefa anao amin'io mbola mavozo tsy fandriagna araiky aminahy, antsika telo niany fandriagna araiky fogna. Hivolagna hiteraka aminahy koa anao amin'io. Ary anao edy nivolagna taminahy hoe, Madame-nahy fa tsy miteraka. Zaho mbola miteraka, tô hagny, ataovy fandriagna araiky aminahy feky izy edy tsô ambany erô hagny. Zany, matoky zany toboavy tô, midira tôboka anatsika niany sôma fa tsy karony any. Maty eky zalahy eh! Wa! Zao ba sisa e! Are roa mandria am fandriagna ro fa za hagnano gardien am-baravaragna ato zaha. Eh tsisy gardien zany izy fa agnabonao tsy mandeha agny. Henà nagnafatra zay fitagny henà ko mandroaka azy mody amindreo agny. Ary za tô fa tsy hiala ato eky e! Fagnarahagna anare roa feky ataovy mô fandriagna rô ndre malalaka antsika telo homby rô alô feky antsika tô ndoa andry tô fa andry tô fa hariva e fa aligny koa. Ha! Diaviko lalagna fa ho ratsy raha ty, ialako ato. Oa Etienne, ary anao io mô hagny aiza? Etienne! Etienne! Ino moa raha tana vaiavy toy avy aminah fa zay mampikorontagna zahay ao ato. Humm! Anona moa tegna mitady baragna manama tovovavy toa hay. Oay e! Voly ko! Ambilana voly! Ambileo agny tama tsotsoako niaro ny rotiko fo. Io za avy eo raha Ana niany matiko foana niany. Ana mila kipy. Moa niady olo regny maty ake tobavianahy o azy raha mbola tiako podianako agny tsôfako souffle. Vonjeo e! Ah, zalahy, reraka avy niasa zalahy e. Hmm. Raharaha tegna tsy manambady tô e. Hmm. Asa mankory ka ty ogno zay. Zay za mbo fa gedeky zany kanay zay oe. Tegna marigny. Ah zay geda. Tsy haiko na lany e. Ary antegna tô ana tsy mahasaky manambady satria antegna amin'ny lalàgnan'ny fiangonagna tô tegna tsy mahazo magnano tokantragno maso. Ah sao de efa bôka potraka anjare fô antegna. Antegna amin'igny agnatin'ny efa président fikambanagna amin'ny fiangonagna akao de lasa ho hisy fagnahy feky antegna e. Mbô agnatin'ny ho zaza hendry zegny. Ao ndraiky za i gaga, pasitera magnano ho avy eto niany, ao raha andra fa mandeha midi tsy tavy. Mahagaga, sa misy problème koa? Ody ato ô! Ody ato rahalahy! Ha, azovy zegny, ah zegny pasitera. Ia, tonga de fa midira fô pasitera. Ah, misaotra betsaka rahalahy. Salama anao zay? Ah, salama. Ia, ia, mandrosoroso amin'regny, mipetrapetraka amin'regny. Zay. Ah, tegna voaraiko hafatra anao igny fa elah tsiny raha noho ny fahatarana rahalahy fa somary lavidavitra foagna baka aminareo aty ama bibikely aty raha taminay a Sotema agny ke somary nisy embouteillage hely bus de azafady rahalahy. Ah, amin'igny ndraiky tsy magnino pasitera e. Mbô isaoragna fô na mbola navy nagnatogno. Izy baka pasitera tegna antony nagnafarako anah io, tsy ino loatra fa le raha mahakasiky tokantragnonah ato. Ah, mahakasika tokantranonao? Ya, zao izy rahalahy a, tsy dia mety amintsika zanak'Andriamanitra loatra magnano tokantrano maso zay. Mila aseho fiangonana dia manao mariazy. Satria anao baka anisan'ny ray aman-dreny am-piangonana akao ke mamegnatra ohatra hoe mangalangala vaiavy dia toa dia manamanambady amin'ny sisiny agny ianao. Kristiana jiaby anatin'ny mijery antsika dao jiaby jiaby zareo amizao ty. Ka noho izany rahalahy, raha ohatra moa misy ny tianao dia asehoy zahay an, dia tonga dia karakaragna ny raharaha. Fa tsy mbola magnano tragno raiky malôha anareo raha tsy vita ny fomba jiaby ara-kristianina. Ia, zegny edy bôka tegna antony nagnantsovako anazy Pasitera, satria bôka tagny mahay mandeha, antegna ndraiky ato mbola jalahy be agnatin'ny tokantragno ato tsy manambady, de tiako hizaha vahaolagna mikasiky zegny hely zahay aminà. Ia, maro be tanora vavy am-piangonagna antsika ao, misy chorale ao, ke raha ohatra moa misy misy metimety aminao de miresaha amin-dry zareo, de zahay koa moa tsy tazam-poagna amizay rahalahy fa tsy maintsy ampianay enao amizay hetahetam-ponao zay. Ah! Tegna misaotra anà Pasitera eh! Tamin'ny nagnome vahaolagna magnanjegny fa tegna commencer zany tiako eky zaho commencer amin'ny alahady ho avy zegny tegna ididesako te ela jiaby ary za fa nana fa helahela nanako eritreritra hagnavotra namagna tô fa niantiko izy mbô sitrak'Andriamanitra mbô tanteraka. Zay angamba rahalahy fa mbola andeha hamangy ranabavy agny faritra Androva any koa zahay satria misy ranabavy zay niditra hopitaly agny Ze asanay ray aman-dreny am-piangonagna reto bôka efa hainao foana fa tsy maintsy mamangy kristiana ze misy olana jiaby ke mangata-dalagna donc za rahalahy e, amin'ny alahady koa donc. Ia Pasteur a, amegny lalagna ana niany fa izy tô niany baka ana magnano mekimeky de atasika am magnaraka feky ana mandalova akato fa ndraiky fa ato tragno e. Ia, ary andalo rahalahy e. Ia. Ia, samby tahin'Andriamanitra aby e. Eh tsika jiaby. Bon, zao izy ka ty e, efa presque efa nahazoazo karama aby mpiasa jiaby tato, kiniako mihitsy nagnano nenao io faramparany, de karamanao ataoko agnatin'ny enveloppe ty ka, de ty karamanao. Eh misaotra patron eh, za te ko nagnantegna fa tsy hazo eky eh, ary za mandalo eh. Ah non! Isaho eto, isaho amin'ny masoko aketo karamanao, zavako, sao dia tsy ampy koa. Ah andraso zavako oa, karaha tsisy raha patron valopy foagna. Ya, izy efa tsisy raha zany ke, izy koa fa tsisy raha de tsisy, tsisy, tsisy karama e, tsisy. Ke manankory zany patron, ke za zito zany hody borne tsisy vola namegna za na 500. Ka karamanao efa lanao, ny compte-ko aby zany vola very very isaka ny enao magnano versement regny le tsy ampy regny efa mahatakatra karamanao. karamanao efa mandeha 90 mahery. De lasa anao ary za tsy mila anao ka za nifagnaragnantsika ragno tamin'ny voalohany. Ary aza mipodipody eto aky anao fa mizava mizava asa hafa akagny anao. Anao mbô neritreretiko ho modely ndraiky nefa anao ty lasa mpangalatra be anao tamin'ny tamin'ny farany. Oa patron, aiza ko tany ahitako asa? Fa nady nagnampignampy za teto amin'ny fiaignana avy za zay trovanako avy aminah patron. Eka ty, aminay akato tsisy faty, tsisy faty ato, lasa anao mandeha oza, za tsy mila olo mpangalatra ohatry ataonao io, ndà mizaha asa tany hafa akagny anao, mbola maro ko le olo mitady mpiasa eto e, izy koa fa tsy mahita asa anao ndà mivaro-tegna, lasa anao oza. Aoh, veloma Pasipala. Ambilay za nitady asa antany hafa fogna ke tsy raha izy raiky fogna patron aketo ke izy fô misy asa sady rô ndre io misy magasin mbola vosokatra ambilay za ndeha aminazy ka sao de mitady olo fogna izy. Oa zalahy, tegna tsara naregniregny olo mitady asa kony za e, mampitandako magasin akato akato am tineny rô, ary ko tonga kony tineny mifôdiko izy tô e, tsisy variny izy tô misokoafigny, afôdiko ndraiky izy tô ko tsy misy mpiasa akato, ah za atako plaque izy tô sa mankôry, ah za tsy hagnano plaque koa. Za fô koroko jiaby re avy akato mitady asa, mbola fô le ologno misy anjara avy akagny mitady asa akato de izy dikan'izay ny tompony anjara. Ody ato ramose ô! Ia, mandroso. Salama tokoa ô! Salama e! Ino azoko atao ho anah zegny? Eh za hiboka tsy haiko nagnontany asa sao de mbô misy asa hely sahaza za aminao akato. Aah, mitady asa anao? Ia, de midira atôtô fôna avy aminakato. Sôranah tô ndreby karaha tsy de vahivahiny amin'ny masonakahy loatra. Ndimbiarisoa Elsa Claudette. Andrianaharivelo Gwendoline Brita. MC Mandresy. Marie Madeleine. Sina Marie. Justin Randriamanana. Velomananjara Franzila. Ratsimbazafy Yolande Katy. Rabemananjara Brian. Ndimbiarisoa Elsa Claudette. Andrianaharivelo Gwendoline Brita. MC Mandresy. Marie Madeleine. Sina Marie. Justin Randriamanana. Velomananjara Franzila. Ratsimbazafy Yolande Katy. Rabemananjara Brian. Jor Léopold. Ary Franco Razafimbola Havana. Anjara voalahatra. Arahinao amin'ny herin'ny toy izao ny tapany faharoa farany. Nandrindra sy teo amin'ny lamba ara-teknika, Franco Razafimbola Havana.